le retsy aloha. Tena tsy nitsahatra nitotongana mihitsy ny ariary hatramin'ny efa 20 taona nahatongavako taty Suisse taty. Ary tena lasa matavy be ny cotisation retraite ko alika. Oh ouais. Ohatran'ny mety le ariary le tsy mitsahatra mitongana mihitsy a. Satria andraso azavaiko anareo, azavaiko anareo fa aty Suisse a ny retraite, ny cotisation retraite zany a alaina amin'ny karama isam-bolana, alaina misy pourcentage alaina amin'ny karama économie non forcée zany de apetraky ny fanjakana na ny inona moa zany any amin'ny compte manokana any, misy compte ny compte-n'ny fanjakana ametrahana azy any de isam-bolana zany amin'ny bulletin de paie de anasorana. Anasorany de apetrany any. De ny mahatsara an'le izy a, raha ohatra ka vahiny ohatranay a, de rehefa hiala any Suisse, rehefa hiala any Suisse de azo alana en espèce le vola. Nefa le vola mipetraka tany efa ela be a, mbola misy zanany 4% isan-taona. De azo alana le izy, zay ny antsoina hoe LPP na deuxième pilier filazan-dry zareo azy. Dia raha ohatra zany ianao ohatra ny hifindra any France, hifindra any toeran-kafa dia azonao atao ny hoe alefa ny retraite-nao hoe atao libre passage fa raha ohatra hoe handeha retraite à Madagascar dia manao libre passage any amin'ny CNaPS fa sanina bavy kosa raha alefako any amin'ny CNaPS io vola be io kleleka aa ny vola fa tsy alefako any CNaPS alaiko any espèce io dia anaovako zavatra fa tsy anona fa zao Zao no tena nampilay an'ilay izy, tany amin'ny 20 taona tany an, ny un franc suisse mbola tany amin'ny 400 ariary, 500 ariary, zao izy an, efa 4003 ariary ny un franc suisse, ka hoy za tena mety amiko an, tena mety amiko mihitsy, matavy be le vola mipetraka tato, lasa matavy be mihitsy, lasa matavy be mihitsy. Humm amina milliard milliard mihitsy izy ato hoentiko mody rehefa retraite. Ah, aleo ry zareo aza aza manova filoha zany fa aleo ihany zalahy le filoha le mampahantra mampahantra foana Madagascar reo fidina. Tena conseil zany mety aminay le Madagascar mahantra. Aza mifidifidy tahy président hoe manam-pahaizana ohatr'izany fa aleo zalahy le tsy inona moa zany le tsy nahita fianarana reo ihany fidina e. Mety tsara mihitsy ireo, tena ireo ireo no tena ireo mantsy efa tokony hahazo médaille, médaille na inona moa zany mécanicien pour la inona moa zany la dégringolade de la de la valeur de la monnaie, mety zay mihitsy tokony amena, za mihitsy hanome médaille an-dralahy reo, mari-boninahitra an-dralahy reo hoe hoe tena mety le atao lesany, mi-dégringoler foana ny ariary a, de amena médaille zalahy satria mampita an'ilay izy. Ah, inona ary hitady olona ho fidiana ve, olona tia tanindrazana ohatran-dry Laza ve na ohatran-dry ry Brunel ve? Ah, aza afidy an'ireny, olona tia tanindrazana sy hanao zareo aza afidy an'ireny, fa aleo hoe zareo mitsam, ireo tsy nahita, ireo ireo tsy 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 ampy solaitra ireo, ireo ihany fidiana, ireo fa tena mampety, mampety ny tsemako mihitsy moa, oay leleke, tena firy, ah, inona moa zany nidina, ah. Jerenareo tamin'ny tetezamita tamin'ny tetezamita tena tena nahatonga anazy satria miady izy mitsam, miady izy tsam samy insiste insiste anatin'ny dimy taona moa zany miady eo miady eo de tena nampitotongana sady avantage izy mitsam reo a misy an'ity fanondranana volamena ity mety aminay le fanondranana volamena satria raha vao miala le volamena any amin'ny tanàna any De inona moa zany totongana ihany io ariary io satria volamena tokony mba hampiakatra an'io oa raha mangady volamena zany ny gasy de de mba miakatra le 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 sandam-bola e fa mangady volamena raha falefandralahy milay lesy milay lesy aondrano faty any daholo reo volamena reo e eh tohizo le fandrana volamena misy koa nge ny olona mba ratsy saina koa e maninona ny tabatabain'la hoa hita tany Comores e hita tany Sud Afrique e Hita zao firy kilao firy kilao, avelao handeha, avelao handeha fa bizina milay be io, tsy ilay alika raha vao mijanona eo de volamena firy kilao, 100 kilao, 200 kilao zany an, manjary inona moa zany miakatra le ariary an, tsy mety aminay, tsy mety aminay satria le volako ato, le volako ato tamin'ny tany amin'ny sivy amby va- sivy 98 tany an, efa niakatra be mihitsy le le sandra satria le ariary mitongana ko. Oadray! Tss! Nareo ve ahoana e? Eh, volamena raha ireny zany eh. Sady aleo aleo ara le rakalahy ry le lapon i lapon ry aleo ary iny fidina satria ina tamin'ina nanao détaxation le ry anao détaxation anatin'ny roa taona zany hoe zay zay ina moa zany zay zavatra importenao de miditra bôjo amin'ny avy andranana miditra bôjo de rehefa miditra bôjo de le balance commerciale zany de en plus zany recette ny recette douanière rehetrarehetra zay zay recette ny raha rehetrarehetra zany a de ary anaty poubelle daholo zany hoe tsisy recette mihitsy Madagascar anatin'ny roa taona dimy taona akory ary izy natao Valérie an'ilay izy ampidiran'ny lery an'le matosiny satria anamboatra lalana le matos allemand le entreprise privée an'le ry zay mihitsy le mampety an'ilay izy de abidiny gaboraraka daholo zavatra miditra avy any tsisy vola miditra amin'ny fanjakana mihitsy Rehefa tsisy vola miditra amin'ny fanjakana dia inona fandehany? Tsotsorika, tsotsorika, tsotsorika ihany. Milay iny, milay ny lapon iny. Aleo lery hanao lapon. Tena milay iny kofboay iny, tena reveko. De en plus n'izany an, hatramin'ny port nge, hatramin'ny port nge nomeny lery ny olona ivelany mitantana azy e. Nomeny lery olona any ivelany mitantana ny ny port. Zany hoe zay vola azo eo zany de lasa any ivelany koa. Milay, milay. De jereo nomeny lery koa ny iza Dynatec angadia daholo ny ny cobalt angadia daholo ozy lery rehetra rehetra atao tsisy inona mihitsy Madagascar jereo une minute any any Fort Dauphin angadia ny olona daholo ay reka lahy ty milay koa ty nasainy lery noroako ny japonais daholo daholo koa le le trondro rehetra raha Madagascar ay le le milay reko voay reo izy mitsamo reo ihany fidina zareo izy mitsamo reo zareo sady sady miady reo tamin'ny 2019 2009 de mikatso aloha ny firenena de raha niangano ny firenena ny économie de tsy vitan'izany fa hoe tokony aloha ranga andamalamina haingana fa tena mikatso ny retraretra fa lerony tsy zany fa mbola miady izy mitsamba saraka iny aleo za verina aleo za verina aleo za verina anatin'ny dimy taona mikatso ny firenena milay milay de tsy tonga ihany ny ariary tsy tonga ihany ny ariary de miakatra ihany ny volan'ny koto miakatra ihany ny volan'ny koto ay miakatra be ny volan'ny koto De sady reo zao, zareo mitsam reo zao am 2023 eh aleo reo, aleo reo ihany ny finaliste reo milay, il faut pas, il faut pas changer une équipe qui gagne, il faut pas changer une équipe qui gagne, aleo reo ihany amin'ny iny 2023 io de tsy maintsy hiady koa reo am 2023, hiady koa mizaka elah mangala-bato, oh elah tsy lany elah, elah zao zao zao, de Grevy be ndreo satria le le akama ry moa tsy manana troupe de oa de de miady koa le le anakiray atsy de raikitra indray zany an Madagascar tetezamita ndray zany an mifampitifitra sady reo koa mahay mifampitifitra reo e eh le gasy le draba le asain-dralahy amporisihin-dralahy ohatran'ny alika reo an. Reo de be dia be ndray no faty amin'io. Ah, le le draba zany de hiady foana, hiady foana tsy fantan-dralahy hoe hoe mitongana le firenena io fa 20 taona totongana foana, totongana foana io. De mbola be dia be koa mieritreritra hoe ah, tamin'ny andron'i dada tena nandeha be mihitsy firenena. Nefa tamin'ny 2002 anao chute libre na ino croissance firy izy iny moins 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 18 de niakatra 12% ny croissance de oh tena tay be dada. Amin'ny havendrana. De reo le vendrana reo mieritreritra hoe dada ny hampandroso an'io an. Reo oa tena ilainy reo am 2023 satria ampidininy dada amin'ny ny ekipa ny tgv reo de famono faty eo famono faty eo de raikitra ndray raikitra ndray ny crise raikitra crise vao raha raikitra crise de mitsongotra ny totongana le ariary de ho an'i Koto zay mety am Koto mety am Koto be zany raha mitotongana be ny ariary asa firy milliard ndray ny volan'i Koto am'zany fotoana zany. Aleo le raika lahy ry, le raika lahy le ravalo mihitsy no tena mety satria iny zao a, inona moa zany namidy ny port, namidy ny rehetra rehetra de inona koa détaxation, détaxation tena nampiakatra be ny ariary a, tena nampidina be ny ariary, milay be détaxation iny, de ty raika lahy ty tsy haiko inn tsy hay na lery na zareo tsy lery zany le manondra volamena fa ein tsy lery a, tsy lery fa amin'ny fitondran'i lery fotsiny be dia be manondrana. Dia tratra ihany io a, fa zay tsy tratra tsy fantatrareo. Dia tsy hiakatra mihitsy le rary zany fa didina foana dia milay be. Za zao ato manana lasa lasa milliard le vola keliko tany milliard maromaro. Dia ny anaovako azy koa nge zao no mety hanahirana koa e. Euh, mahavita trano moa zany zareo 500 mille ve zareo 500 millions ve zareo euh, mahavita trano tsara 5 500 millions 500 millions Zareo un milliard e. Manala un milliard zany za anaovako trano. Allez, un milliard 500 millions. Zavatra be dia be milliard ato zao. Un milliard 500 millions anaovako trano a. Alala alika e. Ny zandrinay zao omeko 2 milliards zao ny zandrinay. Lasa e. Maka deux milliards zany za ameko an'ny ah tsy zany ndray fa i iza le le neveu ny anakiray iny zany mety mahavita mikarakara aka deux milliards zany aho omeko an'ny le bandy kely le neveu ko iny an atao amin'ny fitadiavam-bola fitadiavam-bola de Trois milliards ve raha ohatra hoe trois milliards ve ry zareo ampiasaiko hivelomako hoe anaovako zavatra fivelomana tsy hay na vadibarotra na grossiste na inona ampy ve trois milliards eh bon allez na deux milliards 500 millions zany e atokako ndray zany deux millions 500 deux milliards 500 millions a anaovako zavatra tadiavam-bola satria za koa efa retraite zany tsy de mila fa rehefa manana vedette kely fotsiny aho zany anjonoko anjonoko amin'iny pa inona moa zany hoentiko manjono zay maraina mandeha manjono ah vao tonga avy aty ah aleo angalako un milliard le vola aloavako inona moa zany fiompiana akoho hoaniko a fiompiana omby a omby maromaro aho zany ronono a anaovako pot alakaramako aloha anaovako potager hinanako de rehefa misy sakafo aho zany de efa de efa milay zany aloha sakafo a misy akoho a misy atody a misy ronono a misy ny retraretra de mandeha manjono mandeha manjono a un milliard ve tsy ampy am'zany zareo un milliard lasa un milliard ekeo De rehefa milamina ny sakafo sy retraretra, canal sat, internet, de le trano le un milliard 500 millions zany efa namboarako trano de efa milamina iny zany. Fa haka deux milliards eo angambany za apetrako amin'ny compte raha tsy angalarin-dralahany reo, reo vandy reo, reo le izy mitsam reo le le fidinareo reo, reo tay be tsy atokisana reo fa aleo aa un milliard fotsiny apetrako amin'ny banky ao Madagascar ao ka, un milliard fotsiny. Eo problème ange raha ajanona aty andafy le vola aa isam-bolana zany maka mandeha aty andafy maka vola satria raha ajanoko aty le izy a de midina midina any le ariary de miakatra any le vola de za le mandeha mandeha andafy zany na isaky enim-bolana eo zany a maka maka vola amin'ny gony maka vola amin'ny gony hoentiko devise le izy hoentiko devise sady ny tena milay koa nge zao mety hifanaraka amin-dralahy reo. Za nijery ny inona moa zany ny analyse nataon'ny banque mondiale hoe hoe mbola tsy ary nisy kolikoly ohatran'izao amintsika izao hatramin'ny nanisan'i Madagascar de eo koa zany za miaraka am'le milliard koa zany de miaraka amin-drahalahy eh mety andeha hivarotra volamena koa zany a le za le mandeha andafy zay za misy taratasy vazaha de de miteny anareo hoe andeha indray le andeha andafy indray hitondra volamena de ahoana firy kilao ny ampitondra an'lisany anao aa zay ry zareo a. Aza ovana mihitsy ireo filoha rehetra eto izy mitsam reo e, aza fa aleo areo foana, reo foana mijanona, na ohatra tonga de Andry Rajoelina tonga ataovy lany premier tour a, ah zay koa mahatsara anazy, tonga de lany premier tour iny a de tsy maintsy hivazavaza i dada de alefan'i dada daholo ny alikany rehetra rehetra de alefan'i ranareo koa de miady eo daholo ah ny alikany rehetra rehetra eo a, de mikatso ndray Madagascar, zao izy fa telo efa 4300 zao ny un franc suisse a. De raha vao raikitra ny greve amin'ny de 2023 io noho izy mitsam reo le tsy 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 amin'ny solaitra reo satria raha le bandy nahita fianarana mantsy de tena ah aoka rangaha ty le greve ty aloha ajanona ty fa matimaty fotsiny amin'ity nareo ohatran'ny tany Ambohitsirohitra iny matimaty fotsiny nareo io ny resaka politique zao sy zao sy zao ah raha le nianatra de nahita an'izay fa re tsy mahafantatra an'izany mihitsy ho mampitotonga ty zavatra ty fa mieritreritra raha hoe tena vitako Ah, delestage io vitako, anamboarako Miami tsy amako zao de ny draba rehetra de tena mino ah, tena mino, de ndeha hiady koa le le draba be dia be. Ah, de zay angamba no mety, aleo izy mitsam reo ihany e, izy mitsam reo fa raha raha olona tia tanindrazana ohatran'ny Hery Brunel mankandry Laza reny hoe tsy na ohatran'ny iza moa i izy ty Rajao, Rajao ange tena nanao plan milay be e. Mahay nahita fianarana izy a, plan ny Rajao daholo, projet ny Rajao daholo, Rajao daholo izay fitiavan'ny ray dedaka hoe tena nitokana an'io, ah de maty olo daholo le le vendrena rehetra maty olo daholo. Zao zao izy mitsam reo zao a, au lieu de hoe ahoana ny problème any Kongo sy ny toy etoa fa zalahy lasa any JMJ, lasa any JMJ izy mitsam satria fantany lahy fa ao betsaka betsaka ovy eo, ah. Ao betsaka gasy nandro ao amizay amizay ao da ao akana vato. Ao fiangonana ao nge tena fakana vato. Vato firy eo ny fifidianana. Inona moa rarahin'ny zalahy le fivavahana e. Ah olona olona tamin'ny 2009 fa raha tsy raha ny fatin'olona tany fa inona andehanana fivavahana any aminareo vendrana. Tsy kopy nareo vendrana andehanana andehanan'izy mitsam any. Any ny fakana vato hifidy. Ay de le mpitondra fiangonana koa samy miaraka petsapetsa eo. Milay e! Milay e fa raha raikitra zany an, enga anie ka raikitra ny inona moa zany tontolo sy ny guerre sy ny inona amin'ny 2023 io an, de inona moa zany mitotongana sandam-bola ariary an, de mety mikatso tetezamita indray, atao folo taona ny tetezamita, ateo folo taona ny tetezamita fa tena angamba lasa lasa ray alina ny un franc suisse amin'izay fotoana izay. Amizay Koto mody. Fa zao Koto koa mandeha any amizao samborindralahy a. Aleo afaka folo taona le izy midina avy eny de amina milliard milliard ny vola hoentin'i Koto any.